izay ny fanazavana avy amin'ny meteo an dia ny zavatra misy atreto loha izany ako ny andro ratsy izay ny anantsika omaly ary ny toy hatramin'ny anio maraina ny ankabeazany somary nahitana fahasimbahana vitsivitsy tsy dia mavesatra loatra isaky ny distrika tato anatin'ny faritra boeny ny ankoatran'izay ihany koa dia niakatra ny rano indrindraindrindra ho an'ny distrika Mahajanga faharoa sy ny distrika ny Mahajanga voalohany noho izany a nisy ny fanapaha-kevitra noraisina ny tsy ampianatra ny mpianatra ho an'ny tontolo andro ny anio alakamisy fa 20 ny volana janoary taona 2020 raha ny nambara meteo teo a efa hiverina amin'ny lohan'ny toetrandro noho izany efa hianatra izany ny mpianatra ho an'ny rahapitso raha tsy misy ny fiovana tampoka raha toa moka misy izay fiovana tampoka izay a dia tsy maintsy ho ampitaina amintsika eto ihany etoana dia manentana an'ireo rehetra izay mipetraka amin'ny faritra ivy mba hiakatra amin'ny faritra avo satria mety mbola hiahiakatra ny rano amin'ireo faritra iva ireo atao anatin'ny mandritra ny fotoana vitsivitsy noho izany izany a dia entanina izy ireo a hiakatra amin'ny faritra avo sy amin'ny toerana efa natokany isapokotany isimindreo olona mety voakasika an'izany dia hiangaviana koa isika hiaino vaovao tsy tapaka amin'ny haino aman-jery mba isi ny famailoana sy andraisan'ny tsirairay avy ny fepetra ho fitandrona ny haintsika.